Afaka bac ianao rasefo. Amen. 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 Afaka bac ianao rasefo. Fomba fitadidiana lesona, fianarana sy famerenana, famerenana haingana, kilasy baka! Un, ao, ao ve? Petra, tero, io ary, aha, io. Salama tompoko, manasa anao hamaky aty kahie vaovao, kahie vaovao. Ah, mifantoha, mandraisa penina, mahaiza mihaino dia mianara tsara. Salama. Mifika fianarana lesona. Sao rehefa tonga ny fanadinana dia lozanao miesona. Ampiana anao e, fa aza matahora, makà fotoana tsara nefa aza mandany ora. Self testing, s'auto-tester, zany hoe adinonao ny tenanao. Mety foana io, n'inon'inona sujet, question réponse dia zao ary no atao. Voalohany, manaova carte na fiche, dia tandremo tsara tsy hisy diso. Question na mot clé ataonao recto, dia ny réponse ataonao verso. Mot clé ny question atao aoriana amin'ny fianarana, fandraisana note kosa mandritra ny fianarana. Andramo takomana ireo note efa voaray, dia ireo fanontaniana izao valiana amin'izay. Le travail réparti, répétition espacée, zany hoe izao elanelanina ny ascenseur. Hoe taranja ray, aza ianarana lavareny, makà fotoana tsara dia alefaso tsikelikely. Aleo aza manokana fotoana fohy, elanelanina fotoana lavalava vao manohy. Mianatra kely aloha dia makaina lavalava, mianatra kely dia ohatran'izay lalandava. Hitadidy matière mandritra ny herinandro, tsy voatery hamerina isan'andro isan'andro. Elanelan'ny 12 hatramin'ny 24 ora ny famerenana ataonao dia hoento moramora. Hitadidy matière mandritra ny 5 taona, tsy voatery hoe hianatra foana foana. Elanelan'ny enim-bolana hatramin'ny herintaona, tena zava-dehibe ny elanelam-potoana. Tena mahomby ty raha ianarana vocabulaire, fomba fianarana, fahaizana mampiasa lera. Ianarana amin'ny famaritana ireo teny na ianarana an'ireny matematika ireny. Interrogation élaborée na manontany teny, mametraha fanontaniana amin'ny tenanao ianao. Ohatra hoe inona no mahatonga an'ity zavatra ity ho marina? Dia ny tenanao ihany no ampianarina. Ty dia tena mety raha efa hainao le matière, tena ahazoana tombony, c'est facile à faire. Ary tena hisy dikany aminao ny fianarana sy ny famerenan-desona atao. Auto explication, ianao ihany no manazava. Azavainao ilay zavatra ianaranao. Apetrao ohatra izao fanontaniana izao, ty fehezanteny ity ve mitondra fahalalana vaovao? Mahomby ty raha hianatra zava-baovao amina matière izay efa fantatrao, fa mety somary mandany fotoana, nefa kosa anampy ny fitadidiana sy ny fahazoana foana. Yeah, tsara ny lesona raha vazoana foana. Sa hoe ahoana? Kilasy bac ty fa tsy ahoana. Ao. Mafakapaka daholo anie nareo. Amen. Aha. Misaotra tompoko, misaotra anao namaky anty kahie vaovao, kahie vaovao. Ay, mifantoha, mandraisa penina, mahaiza mihaino dia mianara tsara. Misaotra tompoko. Misaotra anao ramose fa nitondra fahalalana be dia be. Ho afaka bac ianao rasefo a, fa dia hisaotra an'ireto aza. Laharana voalohany Kopela Telma, mety tsara koa miaraka amin'ny Star. Kopindry fa eo koa ny BNI, dia efa mandamina miaraka amin'ny Scam. Misaotra tompoko. Afaka bac ianao rasefo. Amen. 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 Afaka bac ianao rasefo. Amen.